Amen. Miarabantsika rehetra ary faly tafahoana amintsika tsiraray avy amin'izao amin'ny alalan'ny vidéo zao indray fa antsika mifampahery mifampizara ny tenin'Andriamanitra androsoantsika mandrakariva ho any amin'ny fanjakan'ny lanitra na ny fanjakan'Andriamanitra. Hiary hivavaka antsika miatrahantsika izao fotoana izao alohan'ny hizarantsika ny tenin'Andriamanitra. Fa lazaina sady angambany fa antsika miombombavaka sady ny amin'ny tenin'Andriamanitra ny lohateny izay ho zaraina hoe mihazakazaka ho any amin'ny fahafatesana ny olona. Mihazakazaka ho any amin'ny fahafatesana na atao hoe koa ho any amin'ny fahaverezana ny zanak'olombelona. Zay no lohateny ho zaraintsika androany. Vavaka tsika tompoko. Andriamanitra ray ry Jesosy Kristy Tompo, ny fanahy masina deranao zay mankalaza amin'ny voninahitra anao satria Andriamanitra tsy miova ianao ary Andriamanitra masina, Andriamanitra mahery. Ianao ilay Andriamanitra be voninahitra indrindra, tompon'ny hery sy ny fahefana rehetra hatrany an-danitra ka hatraty an-tany. Ianao no ivavahana ankehitriny, ianao no antsoina, ianao no isaorana amin'ny zavatra maro, amin'ny zavatra miseho, ka dia misaotra indrindra Tompo, tafahoana, afaka mihoana sy mankasitraka, afaka midera sy amin'ny voninahitra anao, ary indrindra afaka hizara ny sitraponao indray. Dia ampitoero amiko ny teninao Tompo, fanahy masina, hidina aoka tsisy ambara fa tsy ny sitraponao, aoka tsisy hoeninay koa fa tsy ny feonao irery ihany, ka dia mitenena araka ny fombanao Jesosy eo, aminaranao no navan'izany vavaka izany, misaotra Tompo. Alleluia. Amen. Amen. Dia arak'izay efa nambara teo zay zany ny lohateny ho zaraintsika dia hoe mihazakazaka ho any amin'ny fahafatesana ny olona, na mihazakazaka ho any amin'ny fahaverezana, any amin'ny fahafatesana koa zany ny zanak'olombelona. Ny tenin'Andriamanitra horaisitsika amin'izany dia eo amin'ny mpitoriteny, ny mpitoriteny toko fahasivy, mpitoriteny toko fahasivy ny andininy fahaefatra ihany alovaka itsika. Ny andininy fahaefatra ihany alovaka itsika aminaran'i Jesosy. Amin'ny baiboly hafa izy dia midika hoe fa izay rehetra isan'ny velona dia mbola antenaina, fa ny amboa velona no tsara noho ny liona maty. Ato amin'ny baiboliko izay vakiko eto zany aminaran'i Jesosy indray hoe fa ho an'izay voaisa ho namany velona kosa dia mbola misy antenaina, fa ny amboa velona no tsara noho ny liona maty. Ohatran'ny hoe gagitsika zany hoe inona moa ny idira zany tenin'Andriamanitra zany amin'ny hoe mihazakazaka mankany amin'ny fahafatesana ny olona na amin'ny fahaverezana. Ity teny ity dia napetraka ny Tompo tamin'ity herinandro ity zany hoe gaga hoe nisy efa mitondra teny famparezana ohatr'izao zany betsaka ny teny na famparezana sitrapon'Andriamanitra tiana ho zaraina, fa izay tena hoe ambaran'ny fanahy masina io ambara araka ny fandresena lahatra dia zay no ambaraka eto. Ity zany no teny nomeny Tompo indrindra ilay tapany faharoa. Ilay tapany faharoa zany tena nomeny eo fa ny amboa velona hozy izy no tsara noho ny liona maty. Eto zany dia ohatran'ny hoe mahagaga hoe ny amboa velona ny tsara noho ny liona maty. Mety efa henontsika izany teny zany fa tsy handeha lavitra loatra isika ny amin'ny hoe ny amboa amin'ny foko hafa, ny amin'ny firenena Israely na ny amin'ny hitantsika amin'ny fiainana andavanandro. Raha oharina ny alika sy ny liona, misy maro zany mety tsy mahafantatra ny liona, fa ny liona any amin'ny fitehirizana biby ihany izy no tena hita, na any amin'ny ala indrindra ny Afrika, any Azia. Fa dia tena biby lehibe mampatahotra ary matanjaka, atao hoe mpanjakan'ny biby moa zany ny tena fiantsoana ny liona koa. Hoe inona ary mahatonga an'izany hoe ny alika? Ny alika indray nefa indrindra ho antsika malagasy dia mahafantatra mihitsy. Aty amin'ny faritra ivelany misy ihany ny hoe fikarakarana ny alika. Ny alika koa zany atao hoe mpiambina, mpitarika ny jamba ohatra, na atao fanampy, atao ohatran'ny zanaka ao an-trano mihitsy ary ny sasany.
Ny alika atao mpiambina karakaraina, misy alika tena karazana alika matanjaka, fa amin'ny ankapobeny raha hitantsika amintsika malagasy ny alika dia mirenireny. Misy miteny ary hoe alika gasy, ohatran'ny hoe tsy azo atao inona fa dia mipetraka fotsiny eo fa dia tsy hita hoe ahoana ny hanafoanana azy, fa dia mirenireny eny, reny amin'ny-dalana eny izy dia mitombo sy maty. Eto zany raha ny tokony misy zany dia hoe ny alika tsy misy endriny na tsisy hoe tena zavatra tombony ho azo amin'ny alika. Mety misy fa kely arak'izay efa nambara teo izay fa ny tena azafady fa maro misy fitika ny olona. Tena ilazana ny alika eto zany indrindra mihoatra ny liona dia heverina fa tsy matanjaka ary azo atao hoe tsy ilaina akory ary amin'ny fiainana ohatra, na atao hoe heverina amin'ny oharina amin'ny tanjaka izay iainana eny amin'ny fiarahamonina. Eto zany dia azo heverina koa hoe ny fahatanjahana eo amin'ny ara-piarahamonina. Ny liona dia azo heverina amin'ireo olona matanjaka, miaina tsara, tsara vatana, tsara fahasalamana, tsara asa, tsara toerana eo amin'ny fiarahamonina. Zany azo atao hoe heverina amin'ny liona. Fa ny atao hoe alika, izay tenin'Andriamanitra eto nanoharantsika azy dia azo heverina hoe olona mety mitsipozipozy na olona tsinitsinina eo amin'ny fiarahamonina. Kanefa inona ny tenin'Andriamanitra eto hoe fa ny amboa velona, amboa moa zany ny alika eto, no tsara noho ny liona maty. Eto zany dia tena mampieritreritra antsika kristianina na antsika izay mihaino izao tenin'Andriamanitra izao fa ny fahavelomana men'Andriamanitra antsika tena zava-dehibe. Izay moa zany no tsaika no heveriko hoe atao lohateny amin'ity koa hoe misaoran'Andriamanitra, mankasitrahan'Andriamanitra amin'ny aina ny amin'ny fahavelomana meny anao fa tena zava-dehibe io. Fa amin'ny lohateny matetika mety ho lavabe zany lohateny zany ahafahana manao ny eo amin'ny vidéo dia izay no torohevitra nomeny fanamasina. Fa ny olona koa dia mihazakazaka ho any amin'ny fahafatesana, ho any amin'ny fahaverezana. Fa ny tena zava-dehibe eto zany anisan'ny tenin'Andriamanitra tiany ambara amintsika hoe raha mbola velona isika dia misaoran'Andriamanitra, ny aina ny tena zava-dehibe. Na inona toerana misy antsika, na aiza misy antsika, na ahoana ny toe-batantsika, toe-panahy indrindra koa zany io resahantsika ny toe-panahy. Fa rehefa velona isika dia misaoran'Andriamanitra ary indrindra izay zany tena tian'ny Tompo atao hoe inona ny tokony ataontsika eo amin'ny fahavelomantsika. Raha mbola velona isika men'Andriamanitra aina, ahoana ny tehirizana ny aina ary ahoana no ampiasaina izay ny aina izay men'Andriamanitra izany. Betsaka ny ohatra izay no vakiantsika amin'ny tenin'Andriamanitra, mety tsy voavaky daholo moa izany fa ny ohatra anankiray efa nambara fa ny zanak'Israely dia tena olona nividian'Andriamanitra ary nanaovany fahagagana sy zavatra maro teo amin'ny fiainana izany, indrindra tamin'izy navoaka tao amin'ny tanin'ny Eziptiana izany tamin'ny fanadevozana. Dia tena naneho zava-dehibe maro Andriamanitra, nampiseho mihitsy hoe Andriamanitra ahako, tsisy Andriamanitra tahaka anahako. Fa ny zanak'Israely dia mbola niodina, mbola niherikerika any menimenina sy natsikivy any ka tena nivonoan'Andriamanitra, nandepassan'Andriamanitra natao hoe fahafatesana. Izay no tonga n'ilay resaka eto zany hoe mihazakazaka any amin'ny fahafatesana ny olona, na dia efa misy ary ny fitahiana, ny aina zany, fitahiana voalohany dia ny aina, dia mbola mihazakazaka ho any amin'ny fahafatesana ihany, amin'ny fimenomenomana, amin'ny fahakiviana, amin'ny fijangajangana, amin'ny fahalotoana, fehezina amin'ny hoe tsy fahamasinana, tsy fahamarinana moa zany izany rehetrarehetra izany. Fa izay mahatonga ny tenin'Andriamanitra eto hoe tsara ny amboa velona, na inona toerana misy antsika, mieritreritra isika zany raha miaina tsara ianao zany, milamina tsara ny fiainanao dia mieritsereta fa ny olona dia ho avy mihazakazaka any amin'ny fahafatesana, indrindra ny olona rehefa milamina dia manao tsinitsinina,
Zany atao hoe aina nomen'Andriamanitra zany fa mandeha amin'ny fahotana. Efa mbola vakiantsika izay rehefa avy eo fa ny tenin'Andriamanitra any amin'ny Romanina toko fahaenina andiny fahatelo amby roapolo. Tsara angambany ary hoe vakiana sady satria izay no tokony hamoahana azy ankehitriny. Ny Romanina toko fahaenina andiny fahatelo amby roapolo izay mivaky izao amin'ny anaran'i Jesosy. Mbola vakiantsika moa ny eo ambony fa ny fahatelo amby roapolo ihany aloha no vakiantsika. Fa fahafatesana ny tambon'ny ota ary fiainana mandrakizay kosa no fanomezana mamaim-poana avy amin'Andriamanitra ao amin'ny Kristy Jesosy Tompontsika. Io zany arak'ilay teny teo fa mihazakazaka any amin'ny fahafatesana ny olona. Raha fa milamina ny fiainany rehefa tsaratsara tahaka ny liona dia mandeha mankany amin'ny fahafatesana, fa midika izany fa rehefa tonga amin'ny fahafatesana ny olona dia tahaka ny liona ihany, na inona nananao fa rehefa tonga amin'ny fahafatesana, indrindra fahafatesana ara-panahy koa, dia tsinitsinina ianao. Fa ny olona velona mananaina, any amin'ny Apokalipsy ihany izy miteny mihitsy hoe misy troa amin'ny ranonaina. Izy aina izay men'ny tompo antsika dia ny olona velona, izany no afaka hideran'Andriamanitra, izany no afaka hanome voninahitra an'Andriamanitra tahaka an'izao ataontsika izao. Raha men'ny hain'ny tompo haintsika androany dia mifalia ninona toerana misy antsika izany na mahazo antsika. Vakiako ihany angambany ny amin'ny manomboka ny andiny fahasivy amby folo eo alohan'ny hamakitsika tenin'Andriamanitra hafa avy eo ny amin'ny Romanina toko fahaenina teo amin'ny anaran'i Jesosy. Miteny araka ny fanaon'ny olona aho noho ny fahalemen'ny nofinareo, fa tahaka ny nanoloranareo ny momba ny tenanareo ho andevy ny fahalotoana sy ny tsy fanarahan-dalàna, ka nanatanteraka ny tsy fanarahan-dalàna dia mba tolory toy izany koa ny momba ny tenanareo ankehitriny ho andevy ny fahamarinana, mba hatanteraka ny fahamasinana. Fa fony mbola andevy ny ota ianareo dia afaka tamin'ny fahamarinana. Inona ary ny vokatra azonareo fa iny tamin'izany zavatra mamenatra anareo ankehitriny? Fa fahafatesana no fiafaran'ny zavatra zany. Ankehitriny kosa rehefa natao afaka tamin'ny ota ianareo dia tonga mpanompon'Andriamanitra ka manana ny vokatrareo amin'ny fahamasinana, ary ny farany dia fiainana mandrakizay. Dia averiny eto izany fa fahafatesana ny tambon'ny ota ary fiainana mandrakizay kosa no fanomezana mamaim-poana avy amin'Andriamanitra ao amin'ny Kristy Jesosy Tompontsika. Zany fanazavana amin'ny tenin'Andriamanitra iveren'ny vakiana fa zany no hoe tambon'ny ota, ny fahafatesana ny tambon'ny ota. Ka izay mahatonga ny olona hoe le lohateny hoe mihazakazaka any amin'ny fahafatesana ny olona na nomena aina ary. Fa ho antsika zany ao amin'ny Jesosy, raha nanolo tena ho an'ny Tompo ianao na mbola tsy nanolo tena koa, dia fantaro fa ny aina izay nomeny Jesosy ianao ankehitriny dia entinao hanompoana, inoana an' Jesosy Kristy fa izy ny zanak'Andriamanitra, ary andehananao any amin'ny fiainana mandrakizay. Fa raha tsy izany dia fahafatesana. Izany mahatonga an'izy hoe ny lohateny mihazakazaka ho any amin'ny fahafatesana na fahaverezana ny olona, ny olombelona. Ho vakiako ihany ny eo amin'ny mpitory-teny teo manomboka amin'ny andiny voalohany, ahafantarantsika tsara ihany koa hoe ahoana moa izany ny endrik'izany fahafatesana izany. Vakiana amin'ny anaran'i Jesosy ny mpitory-teny toko fahasivy izany. Fa izany rehetra izany dia nalatsako tato am-poko, ka ireto ny zavatra hitako. Ny marina sy ny endry mba amin'ny asany dia samy eo an-tanan'Andriamanitra avokoa, ary koa na ho fitiavana na ho fankalana dia samy tsy fantatry ny olombelona ny zavatra miandry azy. Mitovy avokoa ny manjo ny olombelona rehetra, eny zavatra iray ihany no manjo ny marina sy ny ratsy fanahy, ny manjo ny tsara fanahy sy ny madio ary ny maloto, ny mamono zavatra atao fanatitra sy ny tsy mamono zavatra atao fanatitra, mitovy ihany amin'ny tsara
mitovy ihany ny amin'ny tsara fanahy sy ny amin'ny mpanota, ary ny amin'ny aniana sy ny amin'izay tsy say ianiana. Izao ny zava-dratsy amin'izay rehetra atao etỳ ambony masoandro, ambany masoandro azafady, zavatra iray ihany no manjo ny olombelona rehetra, sady feny faharatsiana ny fon'ny zanak'olombelona, ka adalàna no ao am-pony amin'ny andro iainany, ary rehefa afaka izany dia ho amin'ny maty izy. Fa amin'izay voaisa no namany velona, koa fa ho an'izay voaisa ho namany velona kosa dia mbola misy antenaina. Zay zany ny fahazavaintsika eo. Raha mbola voaisa ho namany velontsika dia mbola misy antenaina, tokony hanolotra ny tenantsika amin'ny Tompo. Fa ny amboa velona no tsara noho ny liona maty. Fantatry ny velona mantsy fa ho faty izy, fa ny maty kosa dia tsy mba malala na inona na inona, ary tsy misy valim-pity ho azy intsony, satria adino ny fahatsiarovana azy, na ny fitiavany, na ny fankalany, na ny fialonany, dia samy efa levina ela, sady tsy manana anjara intsony mandrakizay ny amin'izay atao etỳ ambany masoandro. Amen. Io zany dia afaka miteny amin'izay koa fa mampitandrina antsika fa ny olona maty dia tsinotsinona. Misy ny olona mbola miantso ny fanahy masina, indrindra amintsika malagasy dia miteny mitaha ny razana, hotahin'ny razana, fa ny razana tompoko dia tsy mitaha tenin'Andriamanitra fa ho adino ny zavatra rehetra ny aminy. Fa ny velona zany no mbola misy antenaina, ary ny velona, sika velona zany no antenaina araka ny ten'Andriamanitra teo, atolory ny tenanao, fa ny velona koa raha ohatra hoe ao anatin'ny ota dia maty ihany. Fa ny fahavelomana tena misy zany dia ny ao amin'i Jesosy Kristy. Mbola hitantsika daholo moa zany ho vakiantsika rehefa avy eo, fa anamafy kely amin'ny fahafatesana. Inona no tonga ny fahafatesana hoe dia tena rasy takan'io raha ny tokony izy. Any amin'ny Genesisy 7:1 ka hatramin'ny 4 no vakiantsika. Genesisy 7:1 ka hatramin'ny 4, vakiana aminaran'i Jesosy. Ny menarana dia fetsy noho ny bibidia rehetra izay nataon'ny Tompo Andriamanitra. Hoy izy tamin'ny ravehivavy, aiva ny teny Andriamanitra hoe, aza hinananareo ny hazo rehetra eo amin'ny saha. Hoy ravehivavy tamin'ilay menarana, ny voan'ny hazo eo amin'ny saha no azonay hinanana ihany, fa ny amin'ny voan'ny hazo eo afovoan'ny saha kosa dia hoy Andriamanitra hoe, aza hinanana natendrenareo izany fandrao ho faty anareo. Hoy ny menarana tamin'ny ravehivavy, tsy ho faty, tsy akory anareo, fa fantatr'Andriamanitra hoe amin'izay andro hinananareo azy dia ahiratra ny masonareo, ka ho tahaka an'Andriamanitra ianareo, ahalala ny tsara sy ny ratsy. Ary hitan'ny ravehivavy fa tsara ho fihinana ny hazo, sady mahafinaritra ny maso, no hazo matsiriritra no hazo mahatsiriritra toa ampahindry, dia nanotazany ny voany ka ny hinanany, dia nomeny koa ny vadiny izay teo anilany ka nihinana, dia nahiratra ny mason'izy mivady, fa fantany fa mitanjaka izy ireo, ary nandraitra ravina viavim-bazaha izy mba hanaovany sikina. Eto moa zany vakiako hatramin'ny 5 fa fantatsika amin'izany fa ny fahafatesana dia efa nitenen'Andriamanitra, fa amin'ny fotoana tsy hainoantsika ny tenin'Andriamanitra. Io moa zany matetika no mafakapana amin'ny olona, na mahatonga ny olona hoe tenenina hoe mianjera na mandeha amin'ny fahotana, tsy manaiky ny tenin'Andriamanitra na tsy mihaino ny tenin'Andriamanitra. Ny tenin'Andriamanitra izay ambarany dia miteny momba ny fahamasinana, ny fahamarinana. Iza ilay tenin'Andriamanitra? Inona ilay tenin'Andriamanitra? Jesosy Kristy. Dia Jesosy Kristy mandeha tamin'ny fahamasinana, efa nampianatra antsika amin'izany hoe tia ny atao hoe fahatsarana, lalana tsara miaraka amin'Andriamanitra. Fa ny olona dia tsy mihaino izany tenin'Andriamanitra izany, tsy mihaino an'i Jesosy, ary iza koa ilay Jesosy Kristy, ilay fanahy masina koa tsy mihaino ny fanahy masina, na dia efa
Mananatra ary matetika ny fanamasina efa miteny mialoha ihany hoe aza mandeha amin'iny lalana iny fa ny olona tsy mihaino ka dia mianjera ao anatin'ny fahafatesana. Eto dia fahafatesana ara-panahy, ny fahafatesana ara-batana efa niresantsika fa tany amin'ny numéro toko 220 tany tafarika 20 dia efa manambara ny hoe maty ny olona noho ny fimenomenomana sy ny fahakiviana. Zay zany fampatsiahivana kely ny amin'ny hoe fahafatesana izay tafiditra tao anatin'ny olombelona noho ny tsy fahankatoavana ny tenin'Andriamanitra fa mihaino ny Satana ary indrindra Satana moa zany ilay menarana io dia Satana izay efa nambara hatrany am-boalohany io dia mbola ambara ny tenin'Andriamanitra io any amin'ny Apokalipsia any amin'ny bokin'ny Daniela koa izay iverina fa Apokalipsia amin'ny testamenta taloha dia manambara n'io menarana io na ilay biby any anaty rano na ety ambony tany. Zay tena manapotika ny fiainan'ny zanak'olombelona. Efa mivakitsika teo moa zany ilay mpitoroteny ny toko fahasivy teo nanomboka hatramin'ny andiny fahaenina azafady fa tiana fatarina foana fa isika zany raha mbola men'Andriamanitra ny aina ninona toerana misy antsika na iverin'ny olona fa ratsy tsika na ambany na tsinitsinina. Misy manko mieritreritra hoe izay olona eo amin'ny fitondrana ihany ny olona amin'ny fitondrana eo na fitondrana ara-panjakana na fitondrana ara-piangonana zay no heverina fa itoeran'ny fahamasinana na itoeran'ny fitiavan'Andriamanitra. Fa eto dia tena miteny mihitsy Andriamanitra fa na amboa na ratsy ary tsika ka mbola velona dia tian'Andriamanitra ka tokony andeha amin'ny fiainana araka ny sitrapon'Andriamanitra. Fa raha tsy mandeha araka ny sitrapon'Andriamanitra koa dia maty noho ny ota ka dia ny fahafatesana koa miandry antsika na dia mbola velona ety ary tsika zany ankoatra ny fahafatesana mandalo amin'ny vatana mihitsy. Hovakitsika kely ihany ny eo amin'ny mpitoriteny ny toko 9 mafisantsika an'io resaka fahafatesana io satria dia tena miazakazaka tenin'Andriamanitra amin'izao andro farany izao dia tena miazakazaka mihitsy ny olona. Misy tenin'Andriamanitra maro any na amin'ity fiaraha-mivavaka ity amin'ny vidéo miomany ianao ao avy Jesosy Kristy dia efa misy teniny mpanompon'Andriamanitra ao fa tena miazakazaka mihitsy ny olona ho any amin'ny fahafatesana, ho any amin'ny fahaverezana, ho any amin'ny hafobe satria tsy mandeha araka ny fahamasinana sy ny fahatsaran'Andriamanitra. Ny mpitoriteny toko 9:9 aloha vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy. Hoy ny tenin'Andriamanitra hoe tsy misy olona manan-kery ahatana ny fofinainy na manana fahefana ny amin'ny andro fahafatesany, tsy misy afa-miala rehefa misy ady ary ny ratsy fanahy dia tsy ho voavonjy ara-tsim-panahiny. Tsy misy afaka miala amin'io fahafatesana io. Ny ratsy fanahy zany mieritreritra hoe izay manana fahefana, indrindra moa zany hitantsika amin'izao amin'ny adin'ny ady misy hoe manana fahefana, manana ny basy, manana toerana ambony, manana ny fahefanana teny araka ny teniteny ao amin'ny tokantrano ary indraindray dia izay miteraka fahafatesana mihitsy satria ny anankiray mieritreritra mihitsy hoe izany manana ny fahefana indrindra antsika lehilahy zany dia tena hoe rehefa tsy araka ny sitrapony tsika izy dia betsaka amin'izao fotoana izao ny olona tsy manana Andriamanitra dia betsaka mihitsy ny hoe mamono ny vadiny. Tena mamono, tsy vitany mamono mikapoka fotsiny fa tena hoe mamono mahatonga fahafatesana mihitsy. Ka izany dia tsy ahavonjy ny faharatsiana satria ary ny ratsy fanahy dia tsy ho voavonjy ny faharatsiana. Tsy misy olona manan-kery ahatana ny fofinainy. Ninona hery izay iverintsika hananana tsy ho tanantsika ny fofinaina fa ho lasa io. Ary ny dikan'izay ilay fofinaina izay koa araka ilay teny averina foana fa ny fofinaina tsy vitan'ilay tanjaka ety fotsiny amin'izao fotoana izao fa rehefa ao anatin'ny hoditsika. Indrindra anankiroa zany eto raha mbola tsy nandray an'i Jesosy ianao dia efa miaina amin'ny fahafatesana ianao amin'ny Satana. Fa ho antsika kristianina raha miverina ao anatin'ny hota koa
dia maty ihany koa tsika. Ka zay no tokony hitandremantsika. Ovakitsika fony amin'ny 1:1 ka hatramin'ny 7:10 amin'aran'i Jesosy. Saingy tsy tanterahana aingana ny didy ho famalinan'ny ratsy natao dia feno fanerinanao asa ratsy ny fon'ny zanak'olombelona ao anatiny. Eny, fa na manao asa ratsy injato aza ny mpanota ka ela velona ihany dia fantatro kosa fa isy soa ho an'izay matahotra an'Andriamanitra. Dia izay matahotra eo anatrehany. Tsy isy soa ho an'ny ratsy fanahy fa ho toy ny aloka izy ka tsy haharitra ela satria tsy matahotra eo anatrehan'Andriamanitra. Zay zany araka ny efa fanazavana teo ihany. Fa tsy haharitra ela. Tsika mieritreritra hoe ho itoy ny zavatra ataon'ny ratsy fanahy fa araka ny teny eto hoe fa isy soa ho an'izay matahotra an'Andriamanitra ozy dia izay matahotra eo anatrehany. Zay zany dikany hoe matahora tsika an'Andriamanitra raha mbola miainy aina, raha mbola velona tsika ankehitriny dia ndao hiverina amin'ny Tompo, ndao hanolotra ny tenantsika ho an'i Jesosy mandroso amin'izany hoe fitadiavana an'Andriamanitra zany. Betsaka ny efa fampianarana eo fitadiavana an'Andriamanitra rehefa nanolotra ny tenanao nanaiky an'i Jesosy ho tompo sy mpamonjy ianao dia atao batisa amin'ny ranobe amin'ny fotoana ahafantaranao fa meloka tsy tanteraka ianao dia amin'izay ianao natao batisa dia amin'izay ny Tompo namindra fo aminao. Zany zany no hialantsika natao hoe fahafatesana ihany koa. Zay ny amin'ny mpitoro-teny toko fahavalo io. Faranantsika amin'ny mpitoro-teny toko fahavalo mbola manazava ny resaka fahafatesana io ihany foana sy ny fisarahana amin'Andriamanitra ny 5:7 sy 7:10 ihany vakitsika amin'aran'i Jesosy. Ary nampiasaiko ny saiko ahalala fahendrena sy ahita ny asa atao ety ambonin'ny tany satria misy tsy mahita torimaso na andro na alina. Dia hitako avokoa ny asan'Andriamanitra fa tsy takatry ny sain'ny olona ny asa atao ety ambany masoandro. Koa na dia mikely aina hitady izany aza ny olona dia tsy ho hitany. Eny, raha milaza fa ahafantatra izany aza ny endry dia tsy hisy ahazoany mamantatra izany akory. Zay zany tsy ny fahendrena sy ny ezaka ataon'ny olona amin'ny alalan'ny fahendrena sy ny fahalalana tovoziny ety amin'izao tontolo izao ety no hananantsika ny fahafantarana ny fahatsaran'Andriamanitra, indrindra ny hananantsika aina ny resahana eto ny aina fa alain'Andriamanitra io ary raha tafasaraka aminy ianao dia efa manota ozy izy dia ny ota no mitondra ny fahafatesana ao anatin'ny zanak'olombelona. Ho tohizantsika ny tenin'Andriamanitra manamafy kely amin'ny fahafatesana io. Ny olona zany na dia efa nanolo tena amin'ny Tompo ary eo zany fakapanahy koa matetika efa nanolotra ny tenako amin'i Jesosy efa miaraka amin'ny olona manara-dia an'i Jesosy ao anatin'ny fiangonana ao anatin'ny mpiara-mivavaka fa raha tsy manaiky ny tenin'Andriamanitra tsika na misaraka amin'ny tenin'Andriamanitra dia ho tonga amintsika tena aingana koa ny fahafatesana. Hita teo amin'ny zanak'Israely zany tany amin'izy tany anefitra nandefa namena rana varahana teo namena rana afo. Fa ao amin'ny testamenta vaovao dia mbola misy zany ao amin'ny asan'ny apôstôly. Amin'ny asan'ny apôstôly ny asan'ny apôstôly toko 5. Io dia tantara haintsika tsara, tsy hamaky anazy manontolo tsika fa ao amin'ny tantaran'ny asan'ny apôstôly toko 5 tantaran'ny Anasy Safira izay efa nanaiky fa hozaraina ny fananan'ny mpino teo amin'ny apôstôly zany sy ireo mpino izay nanara-dian'i Jesosy dia mbola nisy zavatra halatra nandainga ihany i Ananiasy sy Safira vadiny. Dia ho vakitsika fohy zany misy tapany kely ho vakitsika ny amin'ny zany hoe fahafatesana amin'ny tsy fankataovana ny tenin'Andriamanitra sy tsy fankataovana ny fanamasiny zany.
amin'n'aran'i Jesosy eo amin'ny 1:7 ny favakiantsika o Petera hoy anefa Petera ry Ananiasy nahoana Satana no namen'ny fonao handainga amin'ny fanahy masina ka anafina ny ampahany vola vidin'ny tany moa tsy hanao vanontany ary efa lafo izy moa tsy mbola eo ambany fahefanao va koa nahoana no ny saina izao zavatra izao tao am-ponao ianao tsy nandainga tamin'olona ianao fa tamin'Andriamanitra no nandray izany teny izany Ananiasy dia nikarapoka ka afaka ny ainy dia raiky tahotra indrindra izay rehetra nandray izany. Zay zany le fahafatesana dia tena tonga noho ny ota noho ny tsy fankataovana ny tenin'Andriamanitra amin'ny lainga ny amin'ny fitaka indrindra na dia efa mieritreritra tsika indrindra ho antsika indrindra zay zany tena mampatahotra ihany koa tahaka ny zanak'Israely izay efa nividian'Andriamanitra dia tsika koa rehefa nividian'Andriamanitra hiaraka amin'ny Jesosy Kristy hoe ao amin'ny fiaraha-mivavaka ao anatin'ny fanompoana ka mbola mandeha ao anatin'ny lainga ao anatin'ny fitaka tsy manaiky ny tenin'Andriamanitra araka izao filazana ny amin'ny fanahy masina araka ny teny izay hoe tonga ny fanahy masina miteny amintsika fa izao zavatra ataontsika izao ny lainga ny fitaka amin'ny fiarahamonina amin'ny lainga eo anatrehan'ny fanaovana ny asan'Andriamanitra dia mitarika fahafatesana ara-batana sy ara-panahy. Raha vakintsika manontolo eo dia ny vadiny koa dia nandainga tahaka ny Ananiasy Safira dia maty teo ny eo ihany koa ka mampitandrina antsika ny tompo zany amin'izay le hoe tsara zay zany le hoe tia hazo kely efa niteny ihany anie i Petera teto hoe efa zay fanahy masina efa mampitandrina ihany marina tokoa hoe fa ireo no tena fananana vidin'ny entana fa ny olona dia tena miziriziry amin'ny lainga amin'ny fitaka zay le hoe Satana mahay mamadika ny teny mety zavatra hafa ny eniny Ananiasy izay ampiasain'ny Satana hoe izany ny tenin'Andriamanitra fa izao no tena tokony ataonao ka mila mitandrina tsika ahafantatra tsara ny amin'ny hoe tena sitrapon'Andriamanitra sy tenin'Andriamanitra. Zay zany ny amin'iny asan'ny apôstôly izay miteny ihany koa fa na dia efa manana ny tompo atsika miaraka amin'ireo mpanompon'Andriamanitra ny apôstôly nahita fahagagana koa izy mivady ireo fa tena hoe mbola voafatotry ny fiainana ety amin'izao fiainana izao ny fitiavan-kely fitiavan-karena ny fitiavam-bola dia ny anjera tao anatin'ny fahafatesana ihany koa. Zay le midika hoe tsara na dia tsisy ninona ary ianao amboa velona ozy izy toy izay liona maty te ho tovy amin'ny liona te hanana hery te hanana fahefana te hanam-bola ny olona kanefa izany dia mitondra ny olona ny amin'ny fahafatesana. Efa nivakiantsika teo ny Romanina 9 fa maraparana ny tenin'Andriamanitra dia ny eo amin'ny Apokalipsy zany dia manamafy tsara mihitsy ny amin'ny hoe ahoana moa zany hoe endriky ny fahafatesana sy ny fahavelomana aina amen'Andriamanitra zany rehefa miaraka amin'ny tompo. Apokalipsy 2:20 mamaraparana ny amin'ny Apokalipsy ihany zany ny tenin'Andriamanitra vakiantsika aloha zany 2:12 sy 13 amin'aran'i Jesosy. Indro avy fainganao ary entiko miaraka amiko ny valisoa avy amiko mba hamaliko ny olona rehetra araka ny asany avy. Indro izao no alfa sy omega ny voalohany sy farany ny fiandohana sy ny fiafarana. Inona moa zany dikan'izany hoe alfa omega voalohany sy farany fiandohana sy fiafarana? Dikan'izany dia ny fahavelomana sy ny fahafatesana. Raha miandoha tsika mbola velontsika dia miaraka amin'ny tompo miaraka amin'Andriamanitra izy ny fiafarana izy ihany koa ny fahafatesana. Ny fahafatesana ety an-tany io dia efa vita ety io fa ny fahavelomana dia Jesosy nitsangana tamin'ny maty nampananteny antsika ny fiainana mandrakizay. Ary ho avy faingana aho izy ary hoentiko miaraka amiko ny valisoa avy amiko. Raha tena mitandrina ny tompontsika zany dia mahazo valisoa koa mba maliko ny olona rehetra araka ny asany avy. Eo no tena mampatahotra koa. Araka ny asantsika koa zany no akantsika valisoa raha manao asa zay nefa amparezana antsika teny izao atolorin'ny tompo ny fiainanao dia mandehana amin'ny fahatsarana
fa ho avy koa ny valisoa izay meny tompo araky ny asa izay ataontsika ety amin'izao tontolo izao amin'ny fahavelomantsika. Ny toko faharoapolo sy ny faha-raika amby roapolo no amarana antsika anazy amin'izao fizarana ten'Andriamanitra izao fahafantarantsika ny hoe misy antenaina ny fahavelomana ary misy antenaina koa ny fiainana mandrakizay. Izay ny fampantanana ny mpeniny Jesosy zany ho antsika izay velona ao aminy, fa ny olona rehetra dia handalo amin'izany atao hoe fahafatesana izany, fa ingany mba tsy ho amin'ny fahafatesana no ny ota ary indrindra hiazakazaka any amin'ny fahaverezana any amin'ny afo be tsika tsirairay avy, fa mba handeha amin'ny fahafatesana dia hiaraka amin'i Jesosy amin'ny fahavelomana sy ny fiainana mandrakizay. Hoy izay manambara izao aminaran'i Jesosy zany vakintsika ny Apokalipsy toko faharoa amby roapolo ny andininy faharoapolo. Hoy izay manambara ireo zavatra ireo: eny avy ainganao, amen, avia Jesosy Tompo. Ho amin'ny olona masina rehetra ny fahasoavan'i Jesosy Kristy, fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompo, amen. Izay zany ny olona masina no itoeran'ny fahasoavan'i Jesosy Kristy araka ny tsodranomen'ny Jaona amin'ny Apokalipsy ity zany, ary ho afaingana hozy Jesosy hanome ny sahaza antsika. Izy zany le ho avy araka le teny teo, izy ny voalohany, izy ny farany, izy no alfa, izy ny omega, ile Andriamanitra tsy miova. Io le Andriamanitra araka le tenintsika foana, fa Andriamanitra Abrahama sy Isaka sy Jakoba, le tanam-piandohana, le Andriamanitra ny zanak'Israely ihany io. Dia antsika koa natao ho isan'ny mpandova noho Jesosy Kristy. Fa raha tsy mihinana Jesosy tsika dia tsy ao anatin'izany fandovana zany, ary raha tsy mandeha araka ny sitrapon'Andriamanitra, araka ny fahamasinana sy ny fahamarinana Jesosy, dia tsy mandray koa zany izay fampanantenana araka ny tenin'Andriamanitra zany, fa isika rehetra izay manana ny Tompo dia izy no handray antsika araka ny fahamasinany, araka ny fahatsarany, ary araka ny fitiavany, fa tsy hamela antsika irery aty amin'izao tontolo izao ny Tompo. Dia misaotra ny Tompo tsika amin'izany ary hariva afaka ametrahantsika ny tenin'Andriamanitra. Eny Tompo, misaotranao izay satria ianao no miteny, ianao nampahafantatra ny sitraponao, ka dia tehirizo ny mpanomponao tsirairay avy amin'ny fahafatesana ara-batana, ny fahafatesana ara-panahy, ka dia manolo tena ho anao izay mba tsy hazakazaka any amin'ny fahaverezana, tsy hazakazaka any amin'ny afo be Tompo, fa tehirizo ny rahanao soa, ny rahan'ny zanak'ondry no tena manadio, manafaka ary manadio anay, dia ny rahan'ny zanak'ondry dia ianao Jesosy Kristy izay narotsaka ao teo amin'ny hazo fijaliana no ampy hanafaka anay, hanome anay ny aina, hitahiry ny aina izay efa omenao anay, ahafahanay koa mandroso hitory ny fahalebiazanao sy ny fahatsaranao Tompo. Ka tehirizo ny olonao tsirairay avy handeha amin'ny fahamasinana sy ny fahamarinanao, ho velona mandrakizay ao aminao ihany Jesosy Kristy, amin'ny anaranao Jesosy Kristy avy any Nazareta no naovan'izany vavaka izany. Misaotra Tompo. Alleluia. Amen. Manao velomanao amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.